Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 3 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 4 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana tandrifindrahona Mahalana, indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana malefaka. Mety ho betsaka indraindray ny any avaratr'i Toamasina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifindrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Hanorana tandrifindrahona ny any atsimon'ny Tampolo. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, anonja be ka hahatratra 1,5 metatra ny any atsimon'i Morondava. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mahalana, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja ho 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1 metatra ny any amin'ny tapany avaratra.